Olympiade d'informatique de Madagascar, édition 2012. Du 12 au 17 novembre à l'Université d'Antananarivo. Trois concours en parallèle. Individuel, interétablissement et web. OIMADA, parrainé par le ministère des Postes, des Télécommunications et des Nouvelles Technologies. Sponsor officiel, Telma, Harel Malak, ITRAS, Media, Dreamin, RDB, RDJ, ASM Radio. Ny talata fahiny ambin'ny folo volana oktobra no nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fisokafan'ny fifaninana olimpiady informatique de Madagascar taona 2020. Izany dia nitanterahina teny amin'ny fibetoeran'ny Telma Madagascar, niarahan'ny fikambanana Madagascar autantika sy ny mpiara-miombona antoka aminy, dia ny Telma, Harel Malak, ITRAS sy ny ministère en poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny teknolojia vaovao. Il s'agit donc d'entreprendre des actions citoyennes de progrès social et culturelle en harmonie avec le développement économique. C'est de favoriser la promotion de l'usage d'éthique, en particulier auprès des jeunes. C'est là la raison de notre implication forte dans ce premier concours, mais également dans ceux qui vont suivre. Nous allons nous impliquer dans les prochains mois, le groupe Telma, à encourager le développement des jeunes talents malgaches. Nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony retovina andraikitra no nivohitra fa manana ny lanjany manokana eo amin'ny hoavy ara-toekaren'ny firenena sy arakasan'ny tanora ny antsika OIMADA. Et aider les jeunes pour grandir et développer le pays. Olympiade d'informatique de Madagascar, édition 2012, du 12 au 17 novembre à l'Université d'Antananarivo. Trois concours en parallèle, individuel, interétablissement et web. Alatsinainy 22 novembre vao maraina dia efa vorolanina teo an-tokotany sehary ankatso ireo mpandray anjara tao anatin'ny sokajy telo. Nahazo ny toromarika ny ilaina izy ireo mandra-piandry ny lahatenin'ireo tompona andraikitra ho fanokafana ny fifaninanana. Tsika hoe herinandro ny informatika sy ny teknolojia vaovao. Ataontsika ho herinandro fifanakalozana sy ny fifandraisana. Ataontsika herinandro ny fifaninanana. Matototoso izao fifaninanana izao a, dia nisy ny miara-miasa tamin'ny Association Madagascar Authentique. Ao anatin'izay a, ny groupe Telma, anisan'ny groupe goavana izay natsapa ny mahalehibe an'ity concours ity, dia ny groupe Harel Malak. Fisoarivity dia nisy ny fanavaozana netin'ny MTT. Raha individuela sy interétablissement tokoa mantsy ny nahazatra marina andritra izay efa taona lasa izay, dia nampidirina tamin'ity andiany ity ny concours web. Izany dia natao mba hanitatra trano ny sehatra azon'ny tanoratrandrahana eo amin'ny tontolon'ny informatika. Ary tamin'ity izy vao nisy concours fifaninanana telo ny fanaraka ohatra izao. Dia mirary soa anareo mpandray anjara rehetra ity. Faritry Université Antananarivo mandray anareo amin'izao fotoana izao. Ary dia mirary soa ny mpikarakara sy mirary soa koa anareo mpifaninana. Ka dia ambarako amin'ny fomba ofisialy izany fa dia misokatra ny Olympiade Informatique RIMADA 2012. Ary ny fanokafana tao fomba ofisialy ny fifaninanana dia efa nivolona hiatrika sahady miadina voalohany tao amin'ny sokajy individuel. Ny webasina interétablissement kosa dia nanana fotoana kely homarana tsara. Sokajy individuel dia natokana ho an'ireo izay maniry hiatrika ny fifaninanana samy rery. Hatramin'ny taona 7.5 moa dia intelomety ao an-trano ny fizotrany. Tao ny fidinana voalohany natao an-taratasy izay hita fa tena nitaky ny fifantohan'ireo mpifaninana tokoa.
Fahalalana ankapobeny momba ny sehatra informatika ny lazady nanomenareo mpifaniana natao anatin'izany fifanitsanana izany. Toy ny mahazatra kosa, ny manasa-dalana sy ny famaranana dia nampiasana solosaina avy hatrany. Teto ary dia niompana tamin'ny algoritmika sy ny langage ny lazady nanomena ny mpifaninana. Samy nanana ny fahitany fifaninanana moa izy ireo. Sarotra vaovany lasa anazy. Sarotsarotra kely izy davany. Ohatra ny somary stressé kely satria somary efa université daholo mikontra adversaire zao trano. Ny stress kely ihany fa tsy maintsy ambony moraly dia atao izay mety tsy maintsy. Ary dia samy nanana ny antony andraisany anjara ihany koa. Nianatranatra programmation ny fotoana dia mba nijery hoe ahoana ny force. Concours milalao ohatra milalao rehetra ihany dia atao manalazy fotsiny. Izy moa tsy examen fa concours dia manalazy teo. Sady mba manalazy koa izany aty fa tsy hoe dia ny andrasako amin'ilay izy izany tsaiky fa fotoana mahafinaritra miaraka amin'ny reto ankizy mifaninana reto. Araka ny voalaza teo aloha dia fanavaozana lehibe nentin'ny MTT tamin'ity taona 2022 ity ny concours web. Nahasarika mpifaninana maro izany satria dia tafakatra enina ireo tarika nandray anjara. Olona efatra no nandrafitra ny tarika iray ka nanana 2 amby 70 izy ireo nahatanterahana ilay asa nandrasana taminy dia efa natontosana hatranokala hanaovana téléchargement na application ho an'ny smartphone sy tablette Android no manana ho an'ny Telma Madagascar. Mitsidika sanaramaso ny fivoaran'ny fifaninanana tany amin'ny toerana nofidiny tarika tsirairay avy ny fikambanana. Hita nandritra izany fa samy nanana ny fomba niatrehan'ny olana izy ireo. Ny tarika shot ohatra dia tany an-tranony iray tamin'izy ireo no ny famotoana ary nikatroka. Tsy nahasaka an'azy ireo tsy hanohitra amin'ny faran'ny fifaninanana moa tsy nahateo ny namana iray izay nanana olana. Izay tokoa ny mahatarika ny tarika. Ny Madagascar Society Network indray dia tany amin'ny Sibera no toerana nofitiny asana. Nivalapatra izy ireo tamin'ny fahafahana nitrandraka ny internet. Sikaritra teo amin'ny fomba fiasa fa efa zatra miara-miasa ireto ireto tarika ireto. Ny tarika manaraka, samy mpianatry ny politeknika no nivondrona namorona ny tarika ary dia mazava ho azy fa tao amin'ny faritry ny fianarana dia nivodivorona no niasana izy ireo. Nandeha teo aza ny fahatapahanjiry matetika sy ny fanenjehana ny cyber any ivelan'ny campus dia nahavita soma tsara fifaninanana koa izy ireto. Amin'ny mahatarika natolotry ny sekoliny avy ao amin'ny Nata dia tena nivon'ny toeram-pianarana izy ireo no nanatontosany asany ka afaka nampiasa ny fitaovana sy ny connexion internet ny sekoly. Niombonany tamin'ny FT io trango io ka tao amin'ny efitranon'ny sekoly ihany koa ity tarika manaraka ity no namitany fifaninanana. Toy ny tarika rehetra dia nafana ny fikaonandosy ny ady hevitra tao amin'ny mpiray tarika. Tapitra ny fepotoana nomena ireo tarika mpifaninana. Miatrika fitsarana ny vokatry ny asan'ny sahiranan'izy ireo nandritry ny 3 andro sy 3 alina. Solotena avy amin'ny telomasin'ny mpikarakara no namorona ny mpitsara. Izy amin'ireo tarika ireo re mivoaka mpandresy e!
dipetra roa mahakasika ny programmasion amin'ny andrireo tarika fitina indray anjara tamin'ny skady andehan' etablissement. Nahitana fampiasana maromaro izay miompana tamin'nika farany amin'ny tika ny lazahadina nomena azy ireo. Sekoly ambony manofana amin'ny sehatra informatika miisa efatra no nipoiran'ireo tarika fitina indray anjara ireo dia ny EFT, ny MISA, ny ESPM izay nanolotra ny ESIA, IGLIA, IMTISIA ary ny Polytechnique izay nampandray anjara tarika roa, télécommunication sy électronique. Ny teo aloha dia nanana ny fahitany sy ny fandraisan'ny fifaninanana ny tsirairay. Somary hoe mbola tsy zatra kely ngamba zay. Vao sambanyko manko zay no nandray anjara tamina concours ohatra zao dia izy zany tsy hoe sarotra na mora fa tena problème ny ngamba teo amin'ilay fitsinjarana n'ilay fotoana réalisena an'ilay exercice tsirairay afa. Tsinao posiko hoe nomenareo ilay algorithme dia tsy nahay tsara an'ilay fiarahana miasa zay teo. Misy stratégie zany nataonay hoe misy miketrika micomprendre le sujet dia manao ny algoritma dia misy indray miimplémenté anao izy. Kany hoe resaka organisation ana fotoana angamba mila lamina kely dia le fiaraha-miasa koa ampiana kely. Ny azombara dia nitahaky ny fahaiza manao ny tsirairay tokoa ny lazahadina teto. Tarika efatra no nisingana tamin'ireo fitina indray anjara ka niatrika ny famaranana izay nitanterana teny amin'ny fibetoeran'ny terasan-kerana nandritra 2020 Ratsakiato. Dia voalohany dia samy nampiseho fifantohana sy fahazotoana avokoa ny tsirairay ka dia samy revo-niketrika izy ireo. Hita fa dia nisy fiara-miasa tokoa ny mpifaninana iray tarika ary samy niady hevitra ahitana vahaolana momba ny lazahadina. Décryptage, fikirakirana tahirikevitra ary fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny alalan'ny solosaina moa no nisedra nampanaovina ireto tarika efatra ireto. Nandroso ny fotoana, toraka izany koa ny fivoarana fifaninanana. Tsy hita akory dia efa alina ny andro, nanomboka reny avy zanana. Zara tao anatin'ity alina lava sy nampitaintaina ity anefa ny fotoana fakan-drivotra. Lalao, korana sangy no nentina nanamaivanana ny havizanana izay fa reny tambesatra ary dia tsy naharitra ny tsirairay fa nandray anjara avokoa. Fahafinaretana tao anaty tontolo feno firalahiana noho ny fampizaran'ireo mpifaninana ary nentiny mandoky ny alina mandra-pahavitan'ny fifaninanana.
Ny manakaiky no rafara ny atrehana amin'ny mpitsara. Niakatra ny tebiteby no ny fahamena. Tanterana teny amin'ny Université an'Antananarivo ny sabotsy 17 novembra ny lanonana fanakatonana tany fomba ofisialy ny IMADA 2020. Nanatrika izany ireo mpiara-miasa amin'ny fikambanana MTT ny mpifaninana rehetra tamin'ity andiany ity ary koa ireo mpanotrona azy. Nandritra ny tapany voalohany tamin'ny lanonana no nandray fitenenana ireo solotena samihafa avy amin'ireo mpanohana sy ministera mpia ka nampafantarina ny mombamomba azy ireo. Nasongadin'izy ireo fa hetsika manan-danja tokoa eo amin'ny sehatra fampivelarana ny tanora no IMADA ary afaka hitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ara-toekarena eto Madagasikara. No antranterin'ireo mpiara-miombon'antoka fa vonona hatrany izy ireo anohana ny ezaka ataon'ny MTT ho fampandrosoana sehatry ny tika mba hahafahan'ny tanora mpaka fiaforona tika hanana sehatra ivelarana. Taorian'ny lahateny samihafa dia niroso tamin'ny famoahana ny vokatry ny fifaninanana ny mpikarakara. Natomboka tamin'ny Skajo Web ny fanolorana ny loka ary ny asan'ny tarika Madagascar Society Network no naharesy lahatra ny mpitsara ka nahazahoan'ny toerana voalohany. Tao amin'ny Skajo individuel indray dia nahazo loka ireo telo voalohany ka Ila Fraise na Andriamitandrina Feizolo no nitarika tamin'izany. Amboara avy amin'ny MTT, smartphone avy amin'ny Telma Madagascar, fitaovana informatika avy amin'ny RL Malaky, vatsim-pianarana avy amin'ny ministera Piasy ny Nata, no loka natolotra ho an'ireo mpandresy. Taorian'ny fizarana mpahibe maso sy kajy antera etablissement kosa, izay tena nampitaintaina tokoa dia nivoaka ho mpandresy ny tarika Iglia avy ao amin'ny SPN. Taorian'ny fizarana ny loka dia nisy ny teny fohy nataon'ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny MTT, nilazalazany ny momba ny fikambanana sady nanao mafisany ny fahavononan'ny MTT anoho ny antom-pisingy. Nampahafantarina tamin'io fotoana io koa fa afa 5 taona izao ny fikambanana. Niara-nankalaza ity fahadimy taona ity moa ny MTT sy ireo mpiara-miasa aminy ary izay rehetra nanatrika ny fotoana fanakatonana ny fifaninanana ho IMADA 2020.
Betsaka lasa vita nandritra izay dimy taona izay, mbola maro anefa nezaka miandry fikambanana ka dia manantena trano ny fiara-miasa amin'ireo izay mitovy tanjona aminy ny MTT. Fiaramiala etaeta ny fotoana. Ny fiarana tahaka izao moa ny fahafahan'ny rehetra manitatra fifandraisana sy fifanakalozana izay isan'ny tanjon'ny fikambanana dia ny fampivelarana ny tsirairay. Misaotra sy mankasitraka ny Scopix, Maki Engineering, Cristaline, ireo anao manjerim-piara-miasa, ny Université an'Antananarivo ary izay rehetra nanohana azy ny MTT ka natotosana soma tsara ity andian'ombe folo sy roa arivo ity. Manome fotoana antsika sahady ho amin'ny imada telo ambin'ny folo sy roa arivo ny MTT.